Na dia efa aty amin'ny volana aprily aza isika dia hifampiarahaba noho ny fatratrarana ny taom-baovao ny fikambanana Teraka Andrefanankaratra Faratsiho ny alahady ho avy izao izay hanomboka amin'ny 2 ora tolakandro ary etsy amin'ny Centre Cercle Franco-Malagasy no hanatanterahana izany hetsika izany. Mitondra fanazavana moa filohan'ny fikambanana. Le FITAF aloha dia fikambanan'ny Teraka Andrefanankaratra Faratsiho. Io Faratsiho izany dia ifondronan'ireo commune 9 izay tena commune manana maha izy azy mihitsy. Voalohany amin'izany Ambatofotsy, manarakaraka an'Ambatofotsy dia misy ny any Andranomiady, dia misy ihany koa ny any Antsapamahazo. Ahitantsika ihany koa ao anatin'io commune 9 io ny Faratsiho, Ramainandro, Valabetokana, Vinanony Atsimo sy Vinanony Avaratra. Ka io amin'ny 6 avril io izany dia fihaonantsika ao amin'ireo commune 9 ao anatin'ny distrikan'i Faratsiho. Izay tiako ny tsipihana eto fa commune manana maha izy azy daholo ireo tsirairay ireo. Ka dia manasa antsika rehetrarehetra izay vato nasondrotry ny tany izany. Dia hihaontsika amin'io fampiarahaba tratry ny taontsika amin'io. Ary indrindra koa dia io fihaonana io izany dia anankiray azahoantsika mifankahalala izay anisan'izay vato nasondrotry ny tany niainga tamin'ny tanindrazana izay niaviantsika avy any amin'io commune 9 io. Ny fihaonana aloha izany amin'ny 6 avril izao amin'ny 2 ora tsy diso ao amin'ny Cercle Franco Malagasy etsy Anosy. Averiko indray 6 avril ho avy izay, lahady hariva io izany dia manomboka amin'ny 2 ora tsy diso ao amin'ny Cercle Franco Malagasy etsy Anosy. Ny tanjona amin'io fihaonana io aloha izany mazava ho azy fa fampiarahaba-tratry ny taona isika. Izany hoe hifety ao izany isika dia hifankahalala ao. Dia nefa ny tanjona, lalana io izany, fa ny tanjona amin'io izany dia hoe andao tsika hiray hina, izany hoe izay mihitsy moa izany ny tanjona anakay hoe faratsiho miray hina. Izay izany ilay thème ny tena nitondranay amin'io fampiarahabana io hoe faratsiho miray hina izany. Izay firaisan-kina izay nefa dia izany hoe andao tsika hifanome tanana, hanambatra hery, hampandroso ny faritra izay niaviantsika azy, mazava ho azy hoe hampandroso an'ireo commune 9 ireo, indrindra isika vato nasondrotry ny tany. Ny hafatra angamba dia am-pitiavana, am-pifaliana no anasanay ary manasa antsika rehetrarehetra avy any amin'ny faritra niaviantsika avy any, ireo commune 9 tsy ankanavaka ho tonga amin'io fotoana io. Dia mazava ho azy fa ny fandraisana anjara dia mitondra boisson star tsirairay isaky ny olona izany, indrindra ireo izay ho avy eo tompoko. Dia manentana indrindra isika ireo vato nasondrotry ny tany, tena am-pitiavana, am-pifaliana ny anasanay anareo.